Yo yo, GS Twins, on est ensemble, ça bouge pas. Tamin'ny 2008 izay no nifankahita farany tamin'ny mariage-nay. 14 taona izay no tsy nihaona. 2006 nihaonanay farany. Tamin'ny 2008 ny farany zareo taty dia tsy haiko hoe firy taona izany izay. Faly, faly fa mahita an'i zalahy indray sady ry zalahy lasa ngeza be fa tamin'ny 2008 izy mbola kely bilitiny kely. Faly be aho mahita an'i zalahy satria efa tamin'ny mbola kely, tena mbola kely izay no nihaona farany aho fa. Faly fa hoe tafiaraka indray izany dia mba mahatsiaro ny taloha e. Tena faly, tena faly satria efa ela tsy nihaonana dia faly izay ny mahita an'i zareo indray. Nanavahanay anazy a, Ralay lavalava tarehy, Ralay Alain, i Malala moa Ihaja ampiantsoanay anazy, Ihaja somary botabota ny tarehiny. Indraindray izy sarotsarotra avahana ihany fa na tsy mitovy ny akanjony dia miteny ny anankiray aloha hoe za le Ihaja dia za le Alain. Ela tsy nihaona zay dia zao sarotsarotra kely raha tsy mandinika. Ny anankiray i Alain a, misy anona kely eto amin'ny andriny a, dia izay ny ahaizako manavaka anazy. Tsy mahay mihira? Za tsy mihira fa za mitsara ny aza. Avelao aho fa za sakanana. Avelao aho za sakanana. Avelao aho fa za sakanana. Za te hiara-dia aminao, nefa iza tsy te ho namana. Mba tiako alana vady anao. Avelao aho fa za sakanana. Faly tena hoe tena faly tena faly izahay, zareo koa faly nahita anay, izay koa faly nahita an'zareo a. Tena niaraka nikorana teo izahay a. Efa naingy tsy efa naingy tsy nisaraka fa tsy maintsy ni-forcer-na fotsiny satria mbola maro koa ny zavatra natao a. Maro koa ny zavatra natao a, dia tsy maintsy nandeha. Fa izay no tena hoe fihetseham-ponay roalahy tena hoe faly dia faly, tena faly, tena mamy, tena mamy le fiarahana. Ya ya. No masaka toandro lay fijerinao maravo. Ny gasy moa aty tia manao pétanque be e, zay zao ny cousin-nay rehetra rehetra fa ny dadanay manao daholo dia tany France tany zay nampianarin-dry leroa ny pétanque satria ny cousin-nay koa mipetraka any daholo amin'izao dia nampianarin-dry leroa ny pétanque zay dia lasa tia milalao pétanque be fa bon resy taty e, tonton-nay koa tonga dia henjana be anaty tir any dia nanao pointe milay be ary ianao a, isaky ny pointe milay be ianao dia asoriny foana. Ny journée androany nahafinaritra be satria tafahaona tamin'ireo fianakaviany izay mirahalahy izay tsy izay tsy hitanay efa 14 ans zay, 15 ans. Tena nahafinaritra be ny fiarahana, be dia be mihitsy zahay teto an-toerana teto na avy amin'ny dadanay na avy amin'ny mamanay. Ary dia tena nahafinaritra ny fiarahana, fifaliana, fifaliana be dia be niarahana tamin'ny fianakaviana. Dia mahafinaritra e! Re na dia reraka aza dia niara-nifaly tamin'ny fianakaviana teto a! Nahafinaritra be izao efa andro hariva efa amin'ny 6 vao hisaraka fa dia mahafinaritra be fa dia enga anie mba hitohy ohatr'izao foana ny fifankatiavana ny retraretra dia ohatrohatr'izay. Dia mankasitraka anareo rehetra a! Bisous bisous daholo. Ny fanantenana efa ela mitsilopy Zary tsisy anarana sy izay mety miovana efa zary nofinofy.